Hafaliana indray no hitsidihako any an-tokantranonao amin'izao harivarivan'ny alakamisy izao. Raha momba ny toetrantsika dia mbola saika maina amin'ny ankapobeny izany raha Madagasikara. Fa na izany ara dia ho mafimafy ny fitsokon-drivotra aty an-dranomasina izany amin'ity morontsiraky atsimo andrefana dia morontsiraky Boeny ary manakaiky an'i Cap d'Ambre aty. Mety hanonja be na hahery ny ranomasina avy aty Cap Sainte Marie ka hatraty amin'ny Mahanoro aty ka mila mailo ny mpiandriaka indrindra ireo lakana madinika izany. Fa toy izao ary ny vinavinan'ny toetrantsika rahampitso maraina. Rahampitso maraina dia somary andraondraona ny andro aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Faritra sisa moa dia fandria mirahona sy masoandro na hibaliaka ny masoandro. Raha ny tolakandro indray dia vinavinana mety hisy orana malefaka ny aty amin'ny faritry Analanjirofo sy faritry Sava iny. Fa mety andraondraona ny andro amin'iny faritra Alaotra iny. Faritra sisa izany dia vinavinaina hibaliaka ny masoandro. Toy izao indray ny vinavinan'ny maripana antsika rahampitso maraina. Tafidina fito degré celsius amin'iny Vakinakaratra iny, 9 Fianarantsoa, 12 Antananarivo ary tafidina 17 izy aty amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy aty. Raha ny maripana rahampitso atoandro indray dia mbola tafakatra any amin'ny 34 degré celsius, 30 degré celsius ny aty amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy aty. Ny afovoan-tany moa dia eo amin'ny 22, 23, 24 degré celsius eo hatrany. Toy izao ny vinavinan'ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto. Fandimby rahona sy masoandro any Paris, Nairobi sy Johannesburg. Ny toetr'andro amin'ireto nosy manodidina antsika ireto indray dia hibaliaka ny masoandro any Mayotte sy La Réunion. Fandimby rahona sy masoandro any Comores sy Seychelles ary mety hisy orana tandrifin-drahona ny any Maurice. Izay indray no afaka mifampizarako aminareo amin'izao harivariva izao. Mametraka ny mandra-pihaona indray. Veloma tompoko.